Fialofana ho an'ny olom-banona ny lalan'ny Tompo. Tsy hihontsina na oviana na oviana ny olo-marina. Ohabolana fahafolo, ny andininy faha-29 sy ny faha-30. Andeha isika hiainga amin'ireto dikanteny samihafa ireto. Ny lalan'ny Tompo dia fiarovana mafy ho an'izay tsy misy tsiny. Tsy hangozohozo mandrakizay ny marina. Dikanteny protestanta fanitsiana fahenina. Ny lalàn'i Yaveh, manda fiarovana ho an'ny marina. Ny marina tsy hangozohozo na oviana na oviana. Dikanteny katolika. Ny lalàn'ny Tompo dia tahaka ny manda fiarovana ho an'izay matoky. Tsy hangozohozo mandrakizay izay mandeha amin'ny fahitsiana. Dikanteny hafa. Manambara amintsika ireo dikanteny ireo ny amin'ny toetra izay andrasana amiko sy aminao mba hahazoana misitraka ny fiarovan'Andriamanitra feno eo amin'ny fiainantsika. Koa izay rehetra mankatò ny tenin'Andriamanitra na ny sitrapony dia antsoina hoe olom-banona, olona tsy misy tsininy, marina, mahatoky, mahitsy. Ny vokatry ny fanarahana sy fiarahana amin'Andriamanitra ary ny fankatoavana ny teniny dia mahatonga ahy sy anao hiaina amim-piadanana. Io fiadanana ambaran'ny Soratra Masina io dia entina hilazana ny fiainan'olona anankiray izay miaina fahatokiana sy fahatoniana, izany hoe tsy azo hozongozonina, tsy mihontsina na dia eo aza ny zava-tsarotra samihafa izay lalovany. Satria miorina ao amin'Andriamanitra ilay tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Hoy Jesoa, Fiadanana no avelako anareo, ny fiadanako no omeko anareo. Tsy mba fiadanana tahaka ny fanomezan'izao tontolo izao no omeko anareo. Aoka izay ny horohoro na ny tahotra ao am-ponareo. Matoky Anao ilay Tompoko sy Andriamanitro aho. Amen.